Ny fahalalako ny atao hoe C3, canal C3 dia canal de drainage, zany hoe canal anisan'ny anankiray mitondra ny mamarina ny rano maloto rehetra avy any ambony rehetrarehetra any dia mandalo eto amin'ny partie eto Ankasina zany. Canal de drainage mitaona rano maloto zany. Tena aminay mponina eto Ankasina sy indrindraindrindra moa maha-mpamboly anay dia ilainay ny fanadiovana sy ny fandalinana ny canal C3, ary indrindraindrindra ny fanaovana ny atao hoe fefiloha andaniny sy ankilany. Ny antony dia izao, araka ny izy hoe maha-mpitondra rano maloto, ivarinan'ny rano maloto amin'ny maha canal de drainage izay dia ny rano maloto rehetrarehetra avy any ambony rehetrarehetra any dia mivarina ao amin'io, ary io no mitondra azy mankany amin'ny station de pompage any Ambodimita. Kanefa rehefa io no atao hoe tsetsina na io koa no atao hoe tsy misy fefiloha, dia mazava ho azy fa hiparitaka eto amin'ny lemaka izay iadidiako, ary dia mazava ho azy fa potika ny fambolena amin'izany zavatra rehetra izany, ary tsy ny fambolena ihany fa ny mponina rehetrarehetra, satria tsy eritreretinareo tsara fa misy olona eo amin'ny 20 izao ny olona eto amin'ny fokontanin'Ankasina.